Tandremo ireny komba kely chaine reny satria ireo no tena afaka hanimba ny fiainam-panahinao. Rehefa mafy mantsy ny komba dia mandohalika mivavaka mitady ny tavany isika satria fantatsika fa tsy zakatsika irery izany. Mety very asa ianao, mety naheno vaovao ratsy momba ny fahasalamanao ianao, mety nilaza taminao ny vadinao fa hisaraka ianareo. Matetika dia fotoana tena nanampy antsika nanakaiky azy zany satria fantatsika fa nila azy isika. Fa ireny kombana fitsapana kely reny kosa dia zakatsika tsara. Tsy tena mivavaka be ho an'ireny tsika satria tsy mila antsika iankina be aminy ireny. Ary izao lasa miankina amin'ny fahendrentsika, amin'ny fahalalantsika, amin'ny herintsika isika rehefa miatrika imbetsaka ireny komba kely reny. Ary matetika dia tsy manomboka tena mivavaka isika sy manome fotoana ho azy raha tsy efa miatrika komba mafy. Kanefa ry namana, mila azy foana ianao amin'ny fotoana rehetra fa tsy rehefa miatrika komba mafy ihany. Koa mivavaha mandrakariva na mafy na mora ny komba atrehinao.